remplis chaque endroit. Saint-Esprit, viens, je t'ouvre ma vie. Je m'abandonne à ta douce harmonie. Quand ta présence me visite, tout mon être devient limpide. Je sens ta paix couler doucement, comme une pluie de renouvellement. Je veux marcher selon ta voie, jusqu'à ce que tu formes en moi un cœur rempli de tes désirs, un cœur qui veut te glorifier. Souffle en moi, souffle en moi, souffle encore. Que ta présence m'entoure plus feu. Chaque endroit. Saint-Esprit, descends maintenant. Remplis ma vie, fais-moi brûler de toi. Souffle en moi, souffle en moi, souffle en moi, souffle en moi. Je t'appartiens, je demeure en ta voix. Quand la nuit tombe sur mon âme et que le silence me réclame, je lève les yeux vers ta lumière, toi qui éclaires toutes mes prières. Je viens devant toi, cœur ouvert, dans ce désert où tu me libères. Ton souffle apaise mes tourments, tu m'enveloppes tendrement. Je sens ta présence approcher, comme un vent doux sur ma pensée. Chaque souffle de ta vérité vient apaiser mes lourdes pensées. Tu viens marcher près de mon cœur, dissiper l'ombre et la frayeur. Tu mets ta main sur ma faiblesse et tu la changes en allégresse. Viens Saint-Esprit, descends sur moi. J'ai besoin de ta présence, j'ai besoin de ta voix. Inonde mon âme, remplis ma vie. Viens Saint-Esprit, demeure ici. J'ai tant cherché des mots sincères pour te dire à quel point j'espère sentir encore ton feu brûlant qui change mon cœur profondément. Tu vois mes luttes et mes combats, tu connais les chemins où je vais. Je veux dépendre de ta grâce et te suivre pas à pas. Quand mes larmes glissent dans la nuit, tu me consoles, tu me recueilles. Tu transformes ma peine en cri qui se change en louange et en accueil. Tu fais renaître ceux qui meurent, tu relèves ceux qui se brisent. Tu mets la paix dans ma douleur et tu m'ouvres la porte de ta vie. Viens Saint-Esprit, descends sur moi. J'ai besoin de ta présence, j'ai besoin de ta voix. Inonde mon âme, remplis ma vie. Eva katika determina ranzisa stata mitendo mitindo itika ulayara kaivava kitika amita kan fotoana rehetra ampiratana tompo dia isaotran'ny tompo itika voalohany indrindra dia orian'ny fisaorana mivona mibebaka dia mangataka ny ranjesa izy dia mangataka ny fanahy masina dia orian'izay tika miditra amin'ny fiderana araka izay tarihan'ny fanahy masina tika zany vavaka tika
Andriamanitra iray ny tsara indrindra any an-danitra, misaotra midiro mankalaza anao dia amin'ny tombonandro menao, ny amin'ny fahasalamana menao. Misaotra Jesosy io satria ianao no mbola mampijoro anay, ianao manome izay rehetra ilainay. Mankasitraka Jesosy io, diraina ny anaranao, kalazaina. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay mendrika ho diraina sy akalazaina. Manandratra anao Tompo fa tsara ianao. Manandratra anao Tompo fa mendrika anao izany. Misandrahantany amin'ny avy indrindra ianao. Misandrahantany amin'ny avy indrindra. I Andriamanitra mahery, i Andriamanitra mahagaga andolian'ny aloka any an-danitra sy ety an-tany. Misaotra Jesosy io, ny amin'ny sakafo omenao, ny amin'ny tanjaka omenao, ny amin'ny hery omenao. Misaotra Jesosy satria manome izay ilaina isan'andro ianao. Misaotra Jesosy ny amin'izay mitranga amin'ny fiainanay na ny ratsy na ny tsara. Dia isaorana ny anaranao izany satria miara-miasa mahasoa ianao ny zavatra rehetra eo aminao. Mankasitraka Dado, mankasitraka Jesosy. Ankehitriny izay dia manantona anao amin'izao ora sy fotoana izao hifona hibebaka ny amin'izay rehetra nataonay ka tsy mifanaraka ny sitraponao. Hifona eto anatrehonao tanteraka Jesosy ny amin'ny fahotako rehetra. Hifona Jesosy ny amin'ny foko maloto, mora tezitra, tsy mamela heloka. Hifona Jesosy ny amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako, nandoto ahy, nandratra ahy. Hifona Jesosy ny amin'ny teny ezo, laza, fimenomenomana, tsy fankatoavana, tsy fitiavana. Mifona amin'ny anjonanjo, fomba fijery mangahala. Mifona Jesosy, mifona amin'ny sofoka eo izay mbola mihaino hiran'izao tontolo izao, tenin'izao tontolo izao. Izay nefa efa nosarahanao hisaraka amin'ny fanao izao tontolo izao. Kanefa indraindray izay Jesosy dia mbola miharoharo. Mifona Dado, mifona amin'ny toe-po, mifona Jesosy ny amin'ny alehan'ny tongotro, ny amin'ny toerana tsy tokony nandehanako nefa nandehanako. Mifona ny amin'izay rehetra niraisy ny tany, ny amin'ny sakafo nohaniko, mandoto ny fanahiko, hifonako eto anatrehanao Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy io ny amin'ny ankohonako, ny amin'ny zanako, ny amin'ny ray aman-dreniko, ray dapo amiko. Hifonako eto anatrehanao. Hifona Jesosy io ny amin'izay rehetra tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Mifona ho an'ny manodidina ahy, ireo izay mbola voafatotra Jesosy amin'ny fitsangatsangana, fitondran-tena tsy mendrika. Nahako eto anatrehanao, ao ny miaina amin'ny fifohana zava-mahadomelina. Nahako eto anatrehanao ny mbola mandeha any amin'ny boîte de nuit. Ao Jesosy ireo miaina amin'ny kolikoly. Hifona Tompo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo fa misy amin'ny zanaka ao izy ireny Jesosy tianao hiverina aminao. Koa mamindrafo tarivo izy ireo hiditra ao am-balanao Jesosy. Ankehitriny izay dia hangataka ny ranao, rano Jesosy hanadio an'asanay Jesosy. Iranao manasa Jesosy, iranao Jesosy ho manadio ahy Jesosy, manomboka amin'ny laoka hatrany amin'ny faladiko. Iranao manadio ny lohako, ny voloko, iranao manadio ny fisainako, ny masoko, ny lelako, ny tongotro, ny tanako, ny sofiko. Zaho amin'ny rano diovy amin'ny rano Jesosy. Mba hiala ny loto rehetra, hiala ny tsy namboleno rehetra amin'ny tanako, ny amin'ny tongotro io. Ranao Jesosy, manadio ny fitavim-panahy,
Iranao Jesosy manasa ny avokaboka ny tsinaiko, ifanahako ny rano. Rano Jesosy hosotroiko manadio ny fanahiko. Inona Jesosy naizanaizana matora ny satana ny fanahiko, dia ny rano manasa ny rano manadio. Somby rano a Jesosy, somby rano a Jesosy. Aranjana kotra tsisy kle manasa manadio, manasa manadio ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano Jesosy. Ankehitriny avavoko ny rano, avavoko ny rano amin'izao trano izao, amin'izao toerana izao. Ny rano Jesosy, avavoko ny rano Jesosy, avavoko ny rano, avavoko ny rano, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Avavoko amin'izao toerana izao ny rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny toaleta, amin'ny sambo. Rano Jesosy amin'ny lakozia, amin'ny fondation izao trano izao. Manomboka aty ambony ka hatrany ambany rano. Rano amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Nasa manadio ny rano Jesosy. Afaka amin'ny lotoko rehetra, afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Rano Jesosy, avavy amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Saotra ny amin'ny rano, mikasitraka ny amin'ny rano. Ngataka ny fanahy masina antsika amin'izao fotoana izao. Ngatao ny fanahy masina mino anao, hitarika anao, mampahery anao indray mity amin'ny androany ity. Fanahy masina midina mino ahy. Fanahy masina midina mino ahy. Feno ianao fanahy masina, feno ianao fanahy masina. Midina mino ianao fanahy masina, midina mino ianao fanahy masina. Midina mino ianao fanahy masina. Feno ianao fanahy masina, feno ianao fanahy masina. Eo ilay fanahy mamantatra, eo ilay fanahy mamantatra ny tsara sy ny ratsy, fanahy mamantatra ny sitraponao. Fanahy masina feno ianao, fanahy masina midina mino, fanahy masina fangio ariveleo zava-boahao andreo, fanahy masina. Fanahy masina miranao, fanahy basikera, iara basikera baba. Fanahy masina midina mino, feno ianao fanahy masina. Basikara baba, fanahy masina midina mino, feno ianao fanahy masina. Miarika basikera bakari koska bakari koska. Iara basikera bakari koska, moshi kala bakari koska baba. Yakari koska baba, basikari baba. Yesu Masia. Fanahy masina midina mino, fanahy masina miranao. Javerako ianao raha tsy mamino fanahy masina. Javerako ianao raha tsy mamino. Javerako ianao raha tsy mamino baba. Bashika eo kota baba. Midina fanahy masina, midina fanahy masina. Feno ianao fanahy masina, feno rabashika bari koria bakari koska. Yakany maraka kosh kitaba. Fanahy masina feno ianao bari koska bari karaba shikaraba tikaraba. Fanahy masina feno ianao bashikara bakero batingara. Basikera makarura basikara baba. Fanahy masina midina mino. Fanahy masina feno ianao fanahy masina. Feno ilay fanahy mahery, feno ilay fanahy mahery. Ilay fanahy ny famarinana, fahamasina. Ilay fanahy ny afonao, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava. Feno karabasikara batata. Yesu, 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 Yesu. Fanahy masina midina, fanahy masina. Feno eo, feno eo, feno eo. Feno eo fanahy masina. Matimaty aty anatiko, fanahy masina feno indray. Feno indray fanahy masina. Mira ny afonao, mira ny diririnao, mira ny herinao, mira ny hositrao. Fanahy masina feno.
Fanny Mas no Milano, Fanny Mas no Milano, Fanny Mas no Milano, Dina Milano, Fanny Mas, Dina Milano, Fanny Mas, Milano, Fanny Mas, Milano, Fanny Mas, Milano, Milano, Dina Milano, Fanny Mas, Isso, Dina Milano, Fanny Mas, Milano, Fanny Mas. Isso, Dina Milano, Fanny Mas, Fanny Mas, Beautiful, wonder, Fanny Mas, Fanny Destacan tira Fanny Vaga, Fanny Mas, tufa, beautiful, wonder, Fanny Mas, beautiful, wonder, tufa, no sen misa no vida, Fanny Mas, Dina Milano, Fanny Mas, Hallelujah, Dina Milano, Dina. Amino no Fanny Mas, Amino beautiful one day. Baba Sikadaba. Yes, Karaba Yariabaska. Fanny Mas, Dina, Dinina Fanny Mas, Dinina Fanny Mas, Mitina no Fanny Mas, Dina no Fanny Mas, Dina Kushi Karabati Karabaskaraba. Dina Fanny Mas, Dina Fanny Mas, Hera. Dina Fanny Dina Fakalana, Hera Fanny Mas, Dina Bashir. Nini tão favalo tá de apemtra, Fanny Mas, meu Fanny Mas, tiara no, ifita no, Nina Nyadete, Fanny Mas, Apayera Yerpon, Fenoita Finir, Fanny Mas, Fatima Vita Tem, Fatima Vita Mandir, Vida não Fanny Mas, Vida não Fanny Mas, não brilha essa nuvem, eita, Fanny não Mas, não targa, Fanny Mas, não targa. Fanny no Mas no pai nessa nuvem no dur nessa nuvem kai sara kan fara bashi kara bakata batkara sara kan fana uso tudo so sara kan fana uso tudo so tia tauta changoto menina papururu pahira fana Mas hira vonta anusta vonta yara fana uso tudo so paya não tunda itaka Mas na pianeta anana china fira anaifamatina anara bashi ke baba bashi fini Baba fini Baba fini do fini no fini Mas Baba shikari gota yara basi kara baba yekari askara baba okari sikara baba yakari iskara baba pina no fini Mas amina no fini Mas amina no fini Mas tina mino fini Mas tanganja ya fini Mas yekari baba hallelujah go amina ino manuka mkajafari Vinod basi kita ba ikan ba us kelingan aku baki hari itu coba harus kalau mani ayo karena yes kore ba kalau mani is karena ingin angkat ya kan masih enggak ini Fanny Mas ini tahu honje Fanny Mas nos tahu honje no Fanny Mas anus tahu honje no Fanny Mas sort of Fanny Mas hallelujah andokana santivo se fungandita tika finir Fanny Mas no inina
Miasa mivavaka tady ampiverin-drano tady ampangatsiaka ao ny asany devoly rehetra, ao ny filongany rehetra tsy hanakijana ampahivana ampiveriny. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, mandresako ny hery sy ny fahavana, andraoko ny devoly mitahotra, devoly fampiroroana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, na mitavaka ny devoly fangalana, devoly milainga ny anaran'i Jesosy, mandroaka anareo miala tena mitsanaketsana mipahivana, devoly ny avinavina, devoly fampizarana, devoly ny Jezabela, potehina amin'izao Jesosy, potehina amin'izao Jesosy, sanandavaka ny mitsanaketsana mipahivana amin'ny fiainako, miankohonako, miala amin'izao video zao, miala miongotra sanaketsana mipahivana, devoly misakana ny ministerako tsy hatongavako ny destinationnko amin'ny anaran'i Jesosy, sanandavaka ny rava ny asanao sy folongany ny tanareo rehetra, entony entanareo, entony folongana ny tanareo rehetra, davaka ny devoly mitondra azy fampisaram-bazana amin'ny anaran'i Jesosy, rava devoly tsy mampaela, tsy mamelaeloka amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra dia anaty ketsana mipahivana, rava ny asanao, rava ny fonganentanareo amin'ny anaran'i Jesosy, ento fonganentanareo ny davaka devoly mivazimba ny kalan'olona, famisaviana rehetra ny devoly sorosely rehetra, potehina amin'irano Jesosy, potehina amin'irano Jesosy, tady hanafika amin'ny alina ty, potehiko amin'irano Jesosy, miala amin'izao trano zao, miala amin'izao video zao, miala ohatra miankohonako, rava potehina amin'irano Jesosy, devoly fitsangatsangana fahavetavetana, potehina amin'irano Jesosy, sanandavaka ny potehina amin'irano Jesosy, sanandavaka ny fanaizazavan-drano, fanaivana atirano rehetra, potehina amin'irano Jesosy, ny devoly ny drakona, ny bibilava, potehina amin'irano Jesosy, potehina amin'irano Jesosy, sanandavaka ny tsanaketsana mipahivana, rava ny asan'Andriamanitra izay omanina ny anaran'i Jesosy, tsanaketsana mipahivana, endavaka ny devoly rehetra maka endrika olona amin'ny anaran'i Jesosy, rava potehiko amin'irano Jesosy, potehiko amin'irano Jesosy, sanandavaka ny devoly rana rehetra, devoly mpanara-maso rehetra, devoly mitondra blocage amin'ny anaran'i Jesosy, potehiko amin'irano Jesosy, potehiko amin'irano Jesosy, mitondra accident, potehiko amin'ny anaran'i Jesosy, sanandavaka ny tsanaketsana mipahivana amin'ny tenako, miankohonako, amin'ny zanako, rava ny asanareo, devoly rehetra mijery amin'ny alalan'ny fitaratra, amin'ny alalan'ny television, amin'ny alalan'ny canal 7 rehetra, potehiko amin'irano Jesosy, potehiko amin'irano Jesosy, sanandavaka ny rava ny devoly mpangalatra révélation, mpangalatra no fahitana amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny davaka indrindra nangalarina amin'ny fanomezam-pahasoavana amin'ny Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy miverina ty amiko izany, miala ianareo, rava ianareo, vavaly efa resy ianareo, ento fongalentanareo, Jésus est grand, Jésus est roi, miala Jesosy mpanjaka tombony tompo, miala ianareo, vavaly efa resy ianareo, izy mpanjaka an'izao rehetra, izy ilay ho avy amin'ny voninahitra, ny herinao ny zavatra ao Jesosy, anapatabako ny famisavina, fanaizazavavan-drano, rava potehina miafiny fanimasotia koshika rebatakaraaba, potehina miafiny fanimaso, potehina miafiny fanimaso, davaka ny sotra fanimasina, sotra Jesosy, kotakota basika rebakatikotsikarabatsika, miala amin'ny fisainako, fanevitsangatsangana rehetra, Jesosy, rava ny fandroka rehetra, ny devoly avy amin'ny hazo, avy amin'ny voankazo rehetra, potehiko amin'irano Jesosy, sanandavaka maka endrika olona, avy any anatin'ny hazo, avy any anaty ala, potehiko amin'irano Jesosy, potehiko hiarikota bakasikita bakatakata-basika, devoly ny fahafatesa, ny fanefafantsorely atao atsika potehina amin'irano Jesosy, potehina amin'irano Jesosy, sanandavaka ny tsanaketsana, rano Jesosy mandrakotra ny
Manjactran zovidizo manjactran tuya visarete. Sota Jesus, sota Jesus. Sota Jesus, sota Jesus. Sota fani masana, sota fani bakari kushkar bakat. Amzoftonzo tiga nortina wan Jesus. Atuluran Jesus and Fiano. Atuluran Jesus Mumbano diet. Armandura tina wazino. Sembola tina and Jesus stoops from them Fiano. Arise Jesus Timbola Mistona. Arise Jesus Timbola Manuka Chavara Para Novis. Hallelujah. Jesus Malado. Tiamanutina on Fanjam Jesus. Dear Jesus Mutantino. Dear Jesus Mutanfino. Dear Jesus arise, oh Jesus arise, oh Jesus. Man of one fan Luratina contain no one Jesus. Our first contain fan Luratina with all the chain of Jesus. Misaraka Jesus fanos of Tulso. Sarakam Tangatangana. Misarakam Fautana. Misarakam Navnavan. Misarakam Langa. Sarakam Tangatangana. Saraka Jesus mfana iratra yetu Jesus saram mfano zote tulisa wa Jesus saram ya sandufa Jesus openon nzaka avima nzaka Jesus avima nzaka Jesus avima nzaka Jesus anja konfiena kunyasi kunyakuku nzaka wa Jesus tia mana yeno mnukuza kumanda kse mana iko piseno mana yeno nyasi mana ikitsurono tia rise Jesus tia rise Jesus tia nzaka Jesus hallelujah Sumasia itun fana tian fani mas itun fani mas manat katika itun fani mas na mera kamtika tapa kun fana tian uzi sinisa ni kuna ndona tia ni hakuti ufufuani amen alirita mfiderana tika infiderana tika msoftonso tia fideranite no panimas fiderani Seigneur, toi qui donnes la vie, viens remplir mon cœur aujourd'hui, comme l'eau qui jaillit de la source. Ton amour coule, il guide ma course. Je t'appelle dans le silence profond. Je cherche ton souffle et ton pardon. Chaque instant près de toi renaît. Chaque pensée à toi se reflète. Quand je me sens faible et perdu, ta présence vient et me tient debout. Comme une rivière qui jamais ne tarit. Tu remplis mon âme de ta vie. Je t'élève mes mains, je t'élève ma voix. Je t'offre tout ce que je suis, Seigneur, en moi. Source éternelle, viens m'abreuver et fais de mon cœur un lieu sacré.
source de vie, remplis mon âme, viens couler en moi, allume ma flamme, Saint-Esprit, descends ici, transforme mon cœur, fais briller ta vie. Même quand la nuit semble longue, ton esprit vient et mon cœur s'allonge. Il respire la paix, il respire l'amour. Il me garde ferme chaque jour. Je veux marcher dans tes chemins, abandonner tout, ne plus faire le mien. Source de vie, viens me guider, et inonde mon âme de clarté. Je t'offre mes joies et mes peines, chaque victoire et chaque peine. Rien ne peut me séparer de ton amour, rien ne peut éteindre ton jour. Viens comme l'eau qui purifie, comme la pluie qui bénit ma vie. Source éternelle, éclaire mon cœur, fais briller en moi ton immense douceur. Source de vie, remplis mon âme, viens couler en moi, allume ma flamme. Saint-Esprit, descends ici, transforme mon cœur, fais briller ta vie. Amen. Chaque souffle devient louange, chaque pensée devient offrande. Je t'élève ma voix dans la nuit, je t'adore Seigneur, je t'invite. De ta source coule en moi puissamment, elle fait grandir ma foi tendrement. Je t'appartiens, je t'élève mon cœur, fais de moi un temple de ton bonheur. Quand mes doutes viennent m'assaillir, ton esprit vient me consoler et guérir. Je veux rester toujours près de toi, sentir tes mains me relever, Seigneur roi. Source de vie, remplis mon esprit, fais de chaque jour une douce harmonie. Que mes pas suivent ton chemin divin, et que mon âme chante ton nom sans fin. Source de vie, source de vie, viens couler en moi, allume ma flamme. Saint-Esprit, Saint-Esprit, sans ici, transforme mon cœur, fais briller ta vie. Source de vie, demeure en moi, que chaque instant soit pour toi. Inonde mon cœur de ton amour infini, et fais de ma vie un chant béni. Halleluja. Tsara ny tompo. Mbola anatin'ny fidirana antsika. Afaka midirana, afaka mandiana ho an'i Jesosy. Dans le silence, je t'écoute. Chaque souffle, chaque mot me redoute. Parle à mon âme, viens me guider. Rends mon cœur sensible à ta vérité. Quand mes pensées s'éloignent de toi, rappelle-moi que tu es la voix. Viens toucher ce que je ne peux voir, fais briller en moi ton doux espoir. Chaque instant je t'élève ma voix, pour que mon cœur entende tes choix. Ta présence dissipe toute peur, elle transforme ma nuit
Seigneur vivant, révèle-moi ton amour constamment. Dans mes doutes, dans mes faiblesses, sois mon guide, ma force et ma tendresse. Parle à mon âme, viens me toucher, remplis mon cœur, fais-moi marcher. Saint-Esprit, descends ici, rends ma vie lumière et harmonie. Parle à mon âme, viens me toucher, remplis mon cœur, fais-moi marcher. Saint-Esprit, descends ici, rends ma vie lumière et harmonie. Quand le monde semble silencieux, je t'écoute parler dans les cieux. Chaque mot devient une flamme, chaque souffle rallume mon âme. Seigneur, ouvre mes yeux, ouvre mon cœur, remplis-moi de ton immense douceur. Je t'élève mes mains et mon esprit vient transformer ma vie aujourd'hui. Dans les tempêtes et les nuits sombres, ta voix m'éclaire, je n'ai plus d'ombre. Elle me guide, elle me réconforte, elle est le chemin qui jamais ne s'emporte. Parle à mon âme, Seigneur puissant, rends chaque instant lumineux et constant, que ma vie reflète ton amour, que chaque jour t'honore pour toujours. Parle à mon âme, viens me toucher, remplis mon cœur, fais-moi marcher. Saint-Esprit, descends ici, rends ma vie lumière et harmonie. Parle à mon âme, viens me toucher, remplis mon cœur, fais-moi marcher. Saint-Esprit, descends ici, rends ma vie lumière et harmonie. Je veux t'écouter au matin, je veux t'entendre jusqu'au soir fin. Chaque souffle devienne prière, chaque pas révèle ta lumière. Viens sanctifier mon esprit, remplis mon cœur de ton infini. Parle à mon âme avec douceur et transforme mes peines en bonheur. Quand mes faiblesses se font sentir, ta voix vient encore me nourrir. Comme un guide sur le chemin, tu me montres comment t'aimer divin. Parle à mon âme, Seigneur éternel, rends mes pas sûrs et solennels. Chaque jour que je marche avec toi, chaque souffle je t'élève ma voix. Parle à mon âme, viens me toucher, remplis mon cœur, fais-moi marcher. Saint-Esprit, descends ici, rends ma vie lumière et harmonie. Parle à mon âme, demeure en moi, transforme chaque instant en joie. Rends ma vie une offrande pure, que ton amour brille à toujours, Seigneur sûr. Hallelujah. Atafanimasi. Hadushibao kimarari. Seigneur, viens poser tes mains sur moi, rends mon cœur pour suivre ta voix. Que chaque battement reflète ton amour, que chaque souffle célèbre ton jour. Quand je faiblis, viens me relever, que ton esprit puisse me guider. Rends mon cœur, Seigneur divin, fais de ma vie un sanctuaire saint. Oh, oh, oh. Ton huile bénite et purifie, elle transforme mes nuits et mes vies. Chaque douleur devient lumière, chaque pas est guidé par ton Père. Je t'élève ma voix, je t'élève mon cœur, pour que mon âme chante ton honneur.
Rends mon cœur, Seigneur éternel, rends ma foi vivante et fidèle. Rends mon cœur, remplis ma vie. Fais couler en moi ton esprit. Saint-Esprit, descends ici. Rends ma vie lumière et harmonie. Rends mon cœur, remplis ma vie. Fais couler en moi ton esprit. Saint-Esprit, descends ici. Rends ma vie lumière et harmonie. Même dans mes faiblesses et mes peines, ton huile vient apaiser mes chaînes. Elle restaure ce qui est brisé, elle guérit mon âme fatiguée. Rends mon cœur, Seigneur puissant, rends mes pas sûrs et constants. Je t'appartiens, je t'élève ma voix pour proclamer ton règne et ta joie. Ta présence vient comme un feu doux, elle éclaire mes chemins et mes jours. Chaque souffle devient louange, chaque instant un chant qui s'allonge. Quand mon cœur remplit mon esprit, fais de moi un instrument de ta vie. Que chaque pensée reflète ton nom, que chaque action révèle ton pardon. Quand mon cœur remplit ma vie, fais couler en moi ton esprit. Saint-Esprit, descends ici. Rends ma vie lumière et harmonie. Quand mon cœur remplit ma vie, fais couler en moi ton esprit. Saint-Esprit, descends ici. Rends ma vie lumière. Je veux marcher selon tes voies. Abandonner mes doutes et mes lois. Que chaque souffle t'appartienne, Seigneur. Que mon âme brûle pour ton honneur. Oh, mon cœur transforme mes pensées. Fais naître en moi ton amour parfait. Alléluia, Alléluia. Jour devienne prière. Que chaque instant respire ta Tukatia mpane lumière. Dans mes masomo nuits et dans mes matins, je t'invite à guider mes jamtema chemins. Ta ndemanda présence tika m'élève et me fortifie. alwanyikira Elle me tsamtima garde ndemanda tout tifangata kamawa endormi. Oh mon cœur, Seigneur, butan viens follow aimer. Rends mes bandrente pas justes et mes mains batendal élevées. Que fitnanten mon fatino âme ora chante sans iktona fin tik l'amour wise de ton follow Fils vanya divin. samtino andraintinti aria piata zare Fais msena couler tik en moi ton esprit. banana Saint-Esprit, descends ici. meko Rends ma 5 vie minutes lumière minutika et harmonie. numa Cœur nimfutika demeure en ndaisatska moi. mtima Que chaque souffle soit pour toi. Fais de ma vie un sanctuaire vivant. Que ton amour brille éternellement. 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 Que ton amour brille éternellement. Éternellement. Seigneur, viens régner dans mon cœur. Remplis ma vie de ton doux bonheur. Que ton trône soit ici, présent. Chaque instant, chaque souffle, chaque moment. Je t'élève ma voix dans le silence. Je t'invite avec confiance. Règne ici, Seigneur Tout-Puissant. Transforme ma vie en chant éclatant. Quand mes pensées s'éloignent de toi, ta lumière revient et me rédira. Reste près de moi, marche en vérité. Je suis ton guide pour l'éternité. Règne ici,
dans mon âme, inonde mon cœur de ton doux flamme. Saint-Esprit, descends ici, fais de ma vie un lieu d'harmonie. Règne ici, fais briller ton amour. Dans mes nuits, dans mes jours, je t'offre mes mains, je t'offre mon cœur, pour que ma vie t'élève en honneur. Règne ici, dans mon âme, inonde mon cœur de ton doux flamme. Saint-Esprit, descends ici, fais de ma vie un lieu d'harmonie. Même quand mes forces viennent à manquer, ta présence me relève et vient me guider. Chaque pas devient lumière et paix. Chaque souffle témoigne de ton Fils aimé. Règne ici, Seigneur éternel. Remplis mes jours de ton appel. Que mes yeux voient ton éclat divin. Que ma vie t'honore pour tous les chemins. Viens comme un roi dans mon sanctuaire. Règne ici, Seigneur, sois ma lumière. Chaque pensée, chaque mot, chaque action, soit pour toi, Seigneur, ma direction. Ta présence transforme tout autour, elle me remplit d'amour et de jour. Règne ici, fais briller ton royaume, pour que ma vie t'appartienne pleinement. Règne ici, dans mon âme, inonde mon cœur de ton doux flamme. Saint-Esprit, descends ici, fais de ma vie un lieu d'harmonie. Règne ici, demeure en moi, transforme chaque souffle en joie. Fais de ma vie un sanctuaire vivant, que ton règne brille éternellement. Quand je me sens seul ou défaillant, ta voix vient m'élever puissamment. Règne ici, Seigneur fidèle et vrai, guide mes pas, éclaire mes journées. Chaque instant devient louange, chaque souffle t'offre hommage. Je t'élève ma vie, je t'élève mon cœur, pour proclamer ton règne et ton honneur. Je veux rester sous ton regard, marcher toujours. Haleluya. Baba, katika mteno Andimanda resana karofana masina misaotranao a ny amin'ny fanatrianao te Jesosy ary angony andrenisanay ny teninao dia mbola mangataka anao iteny e Jesosy no andraisanay ny tenina dia fohy ary izany ka ampiarinay amin'ny fiainanay, tsy handalo fotsiny ihany dia ny tondra vokatra amin'ny voatsara ao anatinay. Misaotra fanay masina, misaotra Tompo fa manatrika anao iteny anao, mankasitraka raha eo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra azoko izany amintsika mivavaka teo satria izaho matetika mangataka ny fanahy masina foana, izy no manome ny teny manome ny teny. Inona ny teny tiana omena Jesosy dia ho mpivavahana izy manome teny. Ny teny azoko izany dia ny hazo tsara dia tsy afaka mamovo ratsy, ary ny hazo ratsy tsy afaka mamovo tsara. Ny hazo moa izany dia oharina amin'ny zasy ianao ilay hazo, oharina amin'ny zasy ianao ilay hazo. Dia ito ny tenin'Andriamanitra miteny: ny hazo tsara tsy afaka mamovo ratsy, ary ny hazo ratsy tsy afaka mamovo tsara. Mialatsiny fa tsisy baiboly aho fa teny amin'ny Tompo izany no azavaiko fohifohy izany.
misy antony mahatonga tsy afaka manokatra baiboly zany a, fa izay teny tonga ato anatiko de iny zany nitoriako, fa mbola jereko le verset de soratako eo amin'ny titre zany. Ianao ve le hazo tsara? Ny hazo tsara zany raha mijery le hazo tsara izay mamoa, mitsiry izy a, mikolokoloina izy a, mitondrahana, natao izay nahabe azy. Zany hoe rehefa mamboly zany tsika tsy hoe ambolenao le hazo na ambolenao le zava-maniry na le voankazo de avela eo, fa tsy maintsy kolokoloina iny a, ahatonga an'iny handravina tsara, ahatonga an'iny hamokatra tsara, ahatonga an'iny hitondra vokatra tsara. De ohatran'izay koa izasy ianao izay nandray an'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika. Tsy hoe nandray an'i Jesosy tsika de avela an'i Jesosy ihany, fa eny antsika nandray an'i Jesosy, eo Jesosy manomboka mijery antsika, eo Jesosy manomboka mamora vola antsika, amboariko ty zanako ty, amboariko ty zanako ty. De anatin'ny manamboatra antsika Jesosy, nanomboka amin'iny nandraisantsika an'i Jesosy ho tompon-monjy amin'ny fiainantsika, manamboatra ny toetrantsika, manamboatra ny fijerintsika, ny famirantsika, ny fitenitsika, ny toetrantsika indrindrandrindra jeren'i Jesosy. Atraiza ny fifandraisan'ity zanako ty amiko. De rehefa manomboka mihabe le hazo a, de mamelana de manomboka misy voany a, de hitantsika fa le hazo le fakany manapakatra any anaty tany any zany le fakany manomboka nahozongozonao io hazo io a. Hitantsika le hazo ngeza be ohatra hoe maka ohatra hoe nimo, maka ohatra hoe kily, haitsika reny hazo reny a. Fa raha tsy maka famaky ianao tena hoe voninahim-kampanio, io raha tananao fotsiny no zongozanao, tsy voangotrinao io. Ohatran'izay zany izasy anao zay hazo nambolena nokolokoloina, de eo Jesosy manolokolo antsika iny zany a, eo no jerenantsika ve hoe nandray le teny ve tsika, nandray an'i Jesosy marina ve tsika, miorina amin'ny Jesosy marina ve tsika, zay nahatonga le hoe le teny nafafy, nisy nandray am-pifaliana, nisy nandray fotsiny maimaika, fa le nafafy amin'ny tany tsara, nandray an'ny teny zany ka nampihatra, izay no namoa zato heny. De ohatr'izay koa zany hoe izay nandray ny teny, nandray an'i Jesosy ka nanaiky nampihatra amin'ny fiainany, tena hoe hampihariny amin'ny fiainany, tena hoe arahiny le ten'Andriamanitra. De izay no mitondra vokatra tsara, izay no mamoa voa tsara, izay no mitondra hazo mahafinaritra. De jerentsika rehefa ohatra hoe ny manga, efa masaka ny manga de mamy tsara, satria nanina nokolokoloina, namboarina, tsy navelan'i Jesosy irery fa eny foana Jesosy mijery manolavola anao. Fa misy kosa nefa le hazo ratsy, na nikolokoloin'i Jesosy olona io, na atao akory olona izy nandray an'i Jesosy voalohany iny ihany, aorian'iny izy a izay mifoha amin'ny rehetrarehetra izay tiany atao, izay le hazo ratsy. De nahatodika ny hoe miverena amin'i Jesosy, mandraisan'i Jesosy ianao tsy hanenina, ny ataony ihany. De ahoana no oharina amin'izay olona izay? Hazo ratsy. Mivavaka izy mandeha am-piangonana, mandray amin'ny fanasan'ny Tompo ohatra izy, de tonga ao am-piangonana izy de mino tenin'Andriamanitra, fa miditra amin'ny sofina iray le tenin'Andriamanitra, mivoaka amin'ny sofina iray. Vao miala ao am-piangonana izy de any amin'ny ohatra hoe boîte de nuit, misotro toaka, mivoaka sigara, jangajanga izay tiany atao. Izay le hazo ratsy. Aingana etsika mba ho hazo tsara, ka mamoa voa tsara, ka ho tonga tsara amin'ny namolavolain'i Jesosy ianao, ho tonga hazo tsara ka hamoa voa be, ary ihany koa tena hoe hahafaly an'i Jesosy, indrindra ahavita ny asa izay niantsoan'i Jesosy antsika. Fa rehefa ratsy io hazo tsy mamoa, de kapaina, de dorana,
ohatra zany reny kely reny hazo reny jerena maina na tondrahana eo maina foana de farany kapaina le hazo de mamboly hazo hafa. Zay nahatonga ny tenin'Andriamanitra eto hoe ny hazo tsara tsy afaka mamovoa ratsy. Rehefa ianao zay tena hoe miorina amin'ny Jesosy zay ry havana na tonga ny tafio-drivotra, ninona zavatra hitranga, ninona fampiroroana, ninona fahakalana, io tsy miala amin'ny Jesosy olona io. Zay le hazo tsara. Mety lavo indraindray fa miarina de miverina indray, miarina tsisy zany tonga de tanteraka zany ianao mandainga azy amin'ny tena zany hoe mandra-pialako amin'ity tany ity zany de tena tsisy fahotana mihitsy fa tonga de miditra ny lanitra, tsisy hoe zavatra misakasakana anao zany, tsy lavo mihitsy anao fa mihazakazaka foana de ino fa eny am-pandehanana eny tompoko misy foana ny obstacle, misy foana ny zavatra misakana anao, misy foana fitsapana sedra, reny le jereny Jesosy anao le toetra anao hoe ahoana hatraiza ny fandraisanao de jereny Jesosy anao miady angesika vao tonga any an-danitra hitan'i Jesosy anao miady mafy fa hitan'i Jesosy le fitiavanao an' Jesosy ao anatiny, dikan'izay nanorona an' Jesosy ao anatinao ianao, nanorona le trano tao ambony fasika fa rehefa tonga ny rivo-doza ka raha niorina tsara io trano tsy mirodana io trano, fa rehefa tsy niorina tsara mirodana io, rehefa tonga ny tafio-drivotra, tonga ny ady mamay, tonga ny fanenjehana, miverin-dalana le olona. Tsy ho amiko tsy aminao anie zany fa tena iorina tsara amin'ny Jesosy anao ka ho hazo hamoavoa tsara fa tsy hazo hamoavoa ratsy ka hatsipy any anatin'ny afo any amin'ny helo. Amen. Zany vavaka teo de misy révélation men'ny Tompo anahitako fa mbola hozaraiko amin'ny vidéo rehefa malalaka. Saotra ny tompontsika amin'izay teniny fohy izay fampahaizana antsika mba hiorina tsara amin'ny Jesosy satria hiamafy ny zavatra atrehintsika, indrindra antsika zanak'Andriamanitra, indrindra antsika kristiana, fa ny zava-dehibe dia anao miankina amin'ny Jesosy fa izay maharitra hatramin'ny farany izy ny tenin'Andriamanitra anao vonjena. Hivavaka antsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany mba hitondra vokatra amin'ny fiainanao anie zany ka na de hoe efa hazo ratsy ianao fa eny famizozona eny afaka mbola miverina indray amin'ny Jesosy. Vavaka antsika eny Tompo reny tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao ny amin'izany teninao zany Jesosy fa mampianatra tokoa ianao ny amin'ny hijoroanay mandrakariva indrindra Jesosy io, ny hamoazanay voatsara ka hafaly ianao mba tsy ho azo ratsy izay ka ho kapaina tsipy any anatin'ny afo fa ho azo tsara Jesosy hamoa voatsara faly ianao, hitondra vokatra Jesosy hamoa zato heny Jesosy mila anao izahay. Tahio ny zanakao rehetra maneran-tany mandalo ady, mandalo fahoriana fizahana toetra sedra, aza vela hiala aminao Jesosy fa vao maika hiazo anao, tany izahay Jesosy, tany tsy hiala aminao ka ho azo hamoa voatsara Jesosy ka ninona ny zavatra ho avy, ninona Jesosy ny tafio-drivotra dia hiorina tsara izahay, tsy hiala aminao izahay. Saotra Jesosy, mankasitraka Jesosy. Halleluia. Amen, amen. Saotra Tompo. Mahatsapa hoe ny Tompo miteny hivavaka ho an'ny kristiana rehetra maneran-tany na iza na iza, ao ny verin-dalana, ao mangatsiaka, ao ny maimaina, ao de ny efa tsy hita tanteraka satria mihamafy ny zavatra hatrehina. Hivavaka anao Tompo any ampiverina anao indray, anavana anao indray, hiverina amin'ny fitiavana voalohany. Jesosy malala, eto Jesosy hivavaka, Jesosy amin'ny namako rehetra satria ireo ny raitsapo amiko, ireo ny anadahako raha vaviko dia ny manompo miaraka aminao,
manompo mitory anao. Jesosy be dia be ny mandalo ady amin'ny tokantrano, ady ara-nofo ara-panahy. Ao Jesosy ny tsy mahita aza, tsisy vola, tsisy trano. Maro Jesosy mitaraina amin'izao fotoana izao Jesosy, mivavaka manokana ho an'izy ireny Jesosy, ny malagasy rehetra maneran-tany na iza misy azy amin'izao fotoana izao. Ao ny mbola tsy mahalala anao, ao ny efa mahalala anao, ao ny efa Jesosy efa mangatsiatsiaka. Tany izy ireny Jesosy avereno aminao indray. Vangio fanahy masina amin'ity alina ity. Vangio Jesosy ny zanakao. Vangio Jesosy ao arikosikely papapapa. Vangio Jesosy ny kristiana rehetra. Mandalo ady jena Jesosy. Ianao ilay tsy mandao, ianao ilay tsy miova, ianao ilay mahely, ianao ilay mahagaga. Iazona izy ireny, iazona izy ireny iverina aminao indray Jesosy malala. Tompo, misy nefa mamoy fo, misy nefa miteny hoe tsisy tsony izany Andriamanitra nanga tsy mijery anay. Jesosy mangataka anao ity alina ity, hamangy an'izany olona izany. Misy ny marary any amin'ny hopitaly, eo ambavon'ny fahafatesana, ianao Jesosy hamangy azy amin'izao fotoana izao. Tahaka ny nanangananao Jesosy ny Lazarosy tamin'ny maty, no nanangananao an'izy ireny koa an'izay efa miandry fahafatesana. Jesosy ataovy antso anao ka hibebaka. Sotra fanahy masina, sotra Jesosy. Halleluja. Vavaka manokana izay rehetra manaraka an'izao vidéo izao Jesosy ny zanakao, izay miabony an'izao chaîne izao Jesosy malala. Vangio, kaseo Jesosy andraisany teninao. Jesosy mahery anao, mahery anao Jesosy, anova izay mbola lavitra anao, izay mbola tsy mahalala anao. Andrainao Jesosy amin'izao fiainana. Jesosy nefa mahalala anao, mpahirezo. Izay rehetra mila ho kiva tsangana, izay rehetra mitady iverin-dalana avereno, izay maimaina Jesosy ary eto indray ny fitiavana, ny iverina fitiavana voalohany. Mankasitraka tato haleluya sese. Alléluia, misaotra Jesosy. Tu es roi Seigneur. Tu es le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Tu es au-dessus de tout, Papa. Je te loue, je te glorifie. Merci Seigneur. Merci parce que tu es là avec nous chaque jour, chaque nuit, chaque seconde, chaque minute. Merci Yahweh. Merci Seigneur. Sotra fanamas. Sotra Jesosy. Amen. Mankasitraka rehetra, antsika rehetra izay manaraka an'izao vidéo izao, ny manaraka en live, ny manaraka rehefa avy eo miaina, ny tompo any akasikanao, na iza misy anao, ny ninona ny ady hatrenao, ny tompo hamangy anao, ny tompo hampahery anao. Amen. Na mitsangana, mijoroa, fa samy mandalo ady daholo tsika rehetra, fa tsy mitohy ny ady hatrehantsika. Araka ny tenin'Andriamanitra teo, ninona zavatra hatrenao dia ho hazo amaova tsara hatrany sasaina. Alleluia. Dia samy tahin'ny tompo daholo, dia amana fotoana dia mizara ny révélation omeny tompo anaty ao am-pivavahana. Sotra antsika rehetra, tahin'i Jesosy daholo. Amen.
chanterai encore plus fort. Oh, mais jusqu'à ce jour, que mes larmes te louent, que mon silence te parle, que mon cœur te chante. Parce que même sans un son, tu entends mon adoire te loue.